Ty andininy faharoa toy dia hirehaky mikasika ty secret-ny ty mpanao politika voalavo reto hoy izy Lika Hervé. Ity mpanao politika voalavo voaloha ndaty telo reto no tiako asiako resaka satria iareo ty hitako mpanakorotana saim-bahoaka, i Andry Rajoela, Hery Rajaonarimampianina, i Marc Ravalomanana. Anareo telo io mpanao politika voalavo ary nareo telo io tena mpanakorotana saim-bahoaka. Ambarako eto tena secret-areo. Ty tena secret-areo telo io voaloha anareo a. Voalohany nareo aza manao vazaha mody miady, vazaha mody miady nareo io. Korontagnanareo rangahy saim-bahoaka ambany atiky nefa nareo nefa nareo nefa nareo telo miray saigna nareo, nareo telo tsikombakomba raiky. Anareo telo anie tsy raha mialy, tsy raha mialy f'efa programanareo nipetrapetraka nanomboka tamin'ny voalohany io hoe i A- i Ra- i Hery apetraka amin'ny fitondrana aloha de avy eo amizay i Andry no manongana an'i Hery amin'ny fitondrana mody atao hoe Maharatsiratsy ny Andry amizay ny Hery hoe ah ratsy io ratsy io, amizay zany le vahoaka mitodika amin'ny Andry fa i Andry le tsara i Andry le tsara, de i Andry amizay mitondra tetezamita, de avy amizay i Andry amizay magnino amizay, i Andry amizay manino? Manolotsy fitondrana am Ravalomanana de mipetraka eo amizay zany de lasa azonareo foana le fitondrana. Zany anie le teknique nareo e! Ka eto aho agnambara ny secret nareo ao am vahoaka malagasy maneran nosy, magnaraha aby nareo candidat jiaby, ianareo candidat hilatsaka eo avy am cote aby, anareo cote zay mbola mombamomba reto fitondran i hova, fitondran i merigny reto, magnaraha ty piba ty, magnaraha ty video ty, fa tena tsiambaratelo olo reo ndaty reo, iareo telo lahy reo tsy raha mialy zao reo, fa iareo io. Iareo telo io, olo raiky, baba raiky, mama raiky, ray tokantragno, ray ray finga, iareo ray tany andriagny, tsy raha mialy ireo fa tika vahoaka ankadala ireo korontagnin-jareo io, fa ny tena tanjon-jareo boakeo de i Andry hagnongagny ny hery. Fa programa ireo io hoe mody ahonga o raho mody ratsy o raho de za amizay miteny hoe raha izany ary hiala aho zay tena tanjon'i Hery hiala raho rehefa tsy tianareo vahoaka tsy tianareo de aleoko omeko olo moa nareo ze olo atokisanareo agny ary le fitondrana e ze olo tianareo agny de i Andry amizay zany mahazo le sehatsa eo rehefa vitanareo petrapetraka hoe aha tsy mahazo milatsaky ze olo maloto dossier avy amin'i Andry raha io satria i Andry tsy te hilatsaky fa te hiandry fotsiny hoe hitondratondra tetezamita fotsiny. Le fitondrana tetezamita tena mahamaika an'i Andry satria te hangalatra bebe kokoa le harem-pirenena. Misy raha hotrandrahiny ao, hotrandrahiny mafy. Ary rehefa azon'i Hery am-, azon'i Andry amizay zany ty fitondrana tetezamita ty, homeany i Ravalomanana koa le fitondrana hoe ah izaho nagnongana anao tamin'ny fitondranao, anao mbo tsy lany mandat, de tsy magnino fa omeko anao. Fa misy mipetrapetraka phrase mipetrapetraka programme mipetrapetraka koa ao hoe ahongao raho rehefa mipetraka ao amin'ny tetezamita koa raho de mody ahongao koa raho mody ahongao koa de miala koa raho de omeko passation anao koa le fitondrana zany hoe anao mipetraka tanjoko hoe tsy asiagna fifidianagna zany hoe aleo tsy asiagna fifidianagna zany le tena tanjon'ireo e. De jereo nareo an, fa boaka eo zay programme njareo, zay ty programme njareo hoe tsy hasiagna fifidianagna fa hi hanao hiodikodigna aminjareo ho avao foana ty raharaha ty zany, iareo telo lahy avao ty iareo hazo sehatsy io zany amizay tsy mahazo tsika côtier zany tsika sy tany tsy mahazo fa iareo ao avao iareo ampovoantany avao ty mitondra ty raha ty, boakao zao hanongagna hery Andry, zay programme ny Andry, onganagny hery, mody raty i Andry. Hery, hery, mody raha tian'i Andry Hery Rajaonarimampianina. Raty io, io ratsy fitondragna, mamoafady raha nataony. Dia amin'izay izy mipetraka amin'ny tetezamita. Dia mipetraka amin'ny tetezamita amin'izay izy, atoloan'i Ravalo koa ny fitondrana koa rehefa avy eo. Hafa kelikely any, atoloan'i Ravalo koa, aleo koa ameko anao koa zany amin'ity repoblikana fahadimy ity, omeko anao ty fitondragna ity ary fa anao mbo tsy lany mandat fa zaho nanongagna anao dia tsy magnino fa omeko anao fitondragna ity. Dia lasa fitondrana mpanjaka amin'izay, iareo hova foana ty mitondra ty ka tsy mahazo sehatry tsika côté. Zay tsiambaratelo iareo telo, tsiambaratelonjareo mpanao politika voalavo reo zilkv. Tsy mahazo seza amizay tsika côté, tsy mahazo place, tsy hoe tsika mitomagny seza, fa hoe tsy tianjareo tika côté hitondra ty firenena ty, tsy tianjareo tika sisintany hitondra ty Madagascar ty fa mila iareo malama loha avao, iareo malama loha politicien foana zany mitondra ty Madagascar ty amizay latsaka andavaka. Zany tsiambaratelo iareo io e. Iareo tena foibe mpanakorotagna sambahoaka mpampiady vahoaka io. Inareo ve rangahy inareo ray sotro hein ray tragno nareo de mody korontagnanareo vahoaka aty ambany aty fa hoe mialy zahay raty hery raty hery mamoafady raha nataony hery afaka segondra vitsivitsy feo apetrahany hery de ahongagna amin'ny fitondrana amizay anao zany mahazo le tetezamita nefa fa rafitra efa napetrapetraka anareo telo lahy io. De avy eo amizay azonao amizay le seza, de ataonao afindranao amin'ny raha ty, afindranao amin'ny Ravalomanana koa, satria fa nahazo le raha nitadiavinao koa anao, de mody afindranao ankany le, de tsy miala aminareo amizay le fitondrana, fa miodikodina Antananarivo amizay le fitondrana. Ka eto aho milaza aminareo telo lahy, milaza aminareo telo lahy, milaza aminareo telo lahy, anareo telo tsy akoretaka eto raha ke telo io polipolitikanareo valavo io, raha tsy hiova anareo, tsy hiova anareo, mafy raha azo anareo. Fampahafantarana anareo fa izahay côtier tsy hanaiky, ary eto aho magnentagna ny côtier iaby, antsika côtier zay mbo hanompo azy agny manompo Erehova, fa zahay tsy hanompo Erehova zahay Toliara, tsy magnaiky zay. Magnentagna antsika Toliara iaby, ho hitanareo raha volagny zay, ho hitanareo raha volagniko zay, ho hitanareo fipoakan-draha io, ho hitanareo fipoakan-draha. Fa inareo iaby candidat hilatsaka candidat regny io, tsy avela ireo, fa mila ireo telo lahy avao mahatsiatsy eo amizay Erehova avao ty mitondra ty firene toy hamotika antika. Ino moa raha vitanareo? Manentika anay avao asa areo, manapotika anay avao se areo ao, mamotika anay. Mandetiky ty firene ty avao ny asa areo. Manao sorogna anaka malagasy avao, manao sorogna, ataoreo sorogna zahay. Manao sorogna zanaka malagasy, mivarotsy tanindrazana, hein, mandefa pesta, mandefa valala, mandefa cyclone. Zay raha asa vitanareo ao. Zay ny asa soa nataonareo teto Madagasikara. Eto aho tena tsy hanaiky, tena tsy manaiky aho, tsy manaiky ny fitondranareo merina, zaho tsy manaiky. Ary eto aho magnentagna antika Tandroy aby, mitsangana antika Tandroy ery Madagasikara hoe andao hanohitsy ny fitondran'i Hova. Tohero tsika hitsangana antika tsy mila an'io. Ary na ho ela anareo na ho tianareo zany, zahay tsy hanaiky fitondranareo Hova tony. Miala aminareo zahay, miala aminareo, entinareo ny anareo agny. Entinareo ao ianareo samy hiova agny ny fampitondrà. Zahay tsy fehifehezinareo intsony. Zahay fanjaka mpisorona ny anay fanjakan'i Jesosy. Fanjakan'i Marc Tatandraza. Tatandraza ny anay manomboka izao. Ary tsy mila elengelenginareo zahay. Azonareo zay? Zahay tsy mila fagnelengelegna ataonareo hova hova hovan-draha io. Anareo magnirakiraky fanjakanareo. Tsy mila elengelenginareo zahay amin'ny anay. Ny anay anay avao. Tatandraza ny anay dia izay tatandraza. Fa raha ianareo mbola hagnelengelegny tatandraza, misy raha ty firenena antika toy. Anareo mitady la guerre hatramin'izay. Za anie tsy raha matahotsy maty zany. Ataovy agnaty loha. Zahay tsy matahotsy maty. Tsy mavozo maty. Tsy mavozo gadra. Hoe gadra gadra, tsy mavozo gadra. Maty, vonoigny. Zahay tsy matahotsy vonoigny. Zahay mitandroy tsy matahotsy maty. Naho mbola fahafatesagna zahay tsy matahotsy maty. Ka izay ty volaniko aminareo eto, fa ianareo aby, nareo telo lahy, nareo telo lahy manao politique voalavo nareo, zahay tsy mila anareo telo lahy, ary zahay koa tsy mila fitondranareo merina, raha ianareo merina io hitondra ty firenena ty zahay tsy mila, tsy mila fitondran'ny merina, zay, mazava aminareo zay, zahay Jesosy, Jesosy avao, mila zahay côtier koa aza mitsangana hamonjy ty firenena ty, ny ela nitondranareo ty firenena ty fa nilatsaka andavaka ao, fivarotan-tanindrazana, fanabeazan-kibo, na Antananarivo fehezinareo aza tsy voakarakanareo fa mihamitombo ny mahantra Antananarivo ao, foiben'ny fahantragna i Antananarivo, foiben'ny bordely maloto be, zay ny hafatra ary ampitako amintika vahoaka malagasy iaby, antika ampitako amintika iaby, antika tandroy mitsangana tika tandroy, andao tika hitsangana, andao tika hitsangana tahaka tamin'ny andron'i Monima, hanangana hanangana ty fanjakan'Andriamanitra ty tika. Tsika tsy mila fanjakan'ny merina intsony, tsy mila fanjakan'ny bibilava, fanjakan'ny bajiny, fanjakan'ny do, fanjakan'ny devoly, devoly babanareo rainareo, anareo telo lahy reo manamafy nareo, anareo telo lahy, nareo mbola magnenjikenjiky dadanay Marc Tatandraza, magnenjikenjiky Marc Tatandraza, filohan'ny fanjakà mpisorona, magnenjikenjiky hamonjy ity firenena ty programa henjekenjehinareo amin'ny politique voalavonareo io, ka izay an. Hafa tsy ho anareo telo lahy. Secret-nareo fa hainay mipelatanay secret-nareo fa i Andry te hitondra tetezamita. Dia i Andry rehefa afaka kelikely eo hafindrany am Ravalomanana. Tsy asiagny fifidianana, aleo tanjonjareo hoe aleo fagna ty fifidianana io. Anareo vahoaka dia manaiky korontagna ireto mpanao politika voalavo ireto. Politika voalavo! Ary za milaza aminareo, milaza aminareo mihitsy mpanao polipolitika voalavo ambonimbony anareo Tananarivo. Anareo Tanarivo ro tsy akory haketo. Anareo. Tapitra zany ny hanjakazaka anareo eto Madagascar. Tapitra! Tapitra! Mandanareo, mandanareo hova, mandanareo hova, hova andrahareo. Tapitra! Tsy fanavakavaham-bolokoditra eto fa titanareo fa tsy rariny. Tianareo inareo avao hitondra firenena ty nefa tsisy raha vitanareo fa fanapotehana ty firenena ty avao raha ataonareo. Manapotika, mandetiky ty firenena ty agnaty lavaka, mampiditsy ty firenena ty agnaty lavaka, mampahantra anay koa ty. Ka zay ny teniko anareo a, hafitsonareo, ary magnentagny côtier namako aby koa zay vogno, Ze vognogny koa hanangana fanjakam-pisony ty. Fa raha nareo mbo te hanompo iareo fa tompoy agny ze tompoinareo. Fa zahay zao tsagna zahay Tandroy, zahay Toliara. Zahay manangana fanjakam-pisorona. Io ny anay fanjakam-pisorona io. Tsy magnino na hizara roy Madagascar, na hizara 10, na hizara 100 fa ny anay fanjakam-pisorona dia fanjakam-pisorona. Zahay tsy hanaky fehezy repiblikana fa rafitry ny tandrefa, rafitry ny frantsay. Tsy mila an'io. Zahay tsy mila rafitry ny frantsay hifehy anay. Zahay gasy. Zahay tsy vazaha fa gasy. Mila gasy no mi-domine Madagascar fa tsy vazaha. Zay. Zay le izy. Zay. Veloma.